Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazanay. Ô Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panahy tanteraka laharana faha 17. Soratra masina no jerevantsika ao amin'i Jakoba toko faharoa andininy fahadimy. Mihainoa ry rahalahy malalako, tsy efa nofidin'Andriamanitra va ny malahelo amin'izao fiainana izao ho mpanan-karena amin'ny finoana sy ho mpandova ny fanjakana nolazaina homena izay tia azy? Firenena sahirana isika fa manana finoana. Nanome an'izany John Bevere, tena marika anankiray fa hofohazin'Andriamanitra manokana ny firenena. Fiadanana e! That has not God chosen the poor of this world to be rich in faith? Moa ve tsy efa nifidy ny mahantra indrindra eto amin'izao tontolo izao Andriamanitra mba hampahamenatra ny manankarena? I would much rather be poor and rich in faith than rich and poor in faith. Aleoko kokoa ny mahantra nefa manankarena am-pinoana toy izay manankarena nefa mahantra amin'ny lafiny finoana. Because faith is what endures forever and ever and ever. Satria ny finoana ihany io no maharitra mandrakizay So some of the mandrakizay. Greats in the kingdom are right here in Madagascar. Madagascar. Noho izany a, ny andrarezina dia hita eto Madagasikara. Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazanay. Ô.